Saltafaraka aminao indray ato anatin'izao fampahalalam-baovao izao manatitra ny araba tongokilasy tongovavy manasanao mpanajana anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovaon'ny politika avy hatrany tompon'andraikitra voalohany amin'ireny sakatsakana atao amin'ny mpanohitra ireny Prime Ministra. Mbola tsy nanao hetsika fanakorontanana mihitsy ny antoko ity manandritra izy 20 taona ny joro ny antoko izay. Ajao ny demokrasia sy ny fahafahana maneho hevitra malalaka izay voalaza ny lalam-panorenana. Asombony tamin'ny efatra mafonja nentin'ny filoha Marc Ravalomanana ho an'ny mpitondra ireo nandritra ny fandraisam-pitenenany tetsy amin'ny Magro Tanjombato Androany. Zavandriamefa Simano Randriamalala. Tsy tonga ho azy ireny sakatsakana siramataora ataon'ny mpitandro filaminana ireny raha tsy misy ny mpanome baiko. Tompon'andraikitra voalohany amin'izany ny Prime Ministra lehiben'ny gouvernemanta satria izy no lehiben'ny OMC NAT ary mazava ho azy fa izy no manome baiko ireo mpitandro filaminana hanakana ny hetsika am-pilaminana izay nokasainy ny antoko timma ho atao hoy ny filoha Marc Ravalomanana. Tompon'andraikitra voalohany amin'ny fandaminana ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara ny Premier Ministre satria izy no lehiben'ny OMC NAT. Izy zany no azo lazaina fa nameny baiko ireo mpitandro filaminana ireo anakana ny hetsika am-pilaminana izay hokasaintsika tao ka na inona ho resahan'ny sasany de zao tsy manatanteraka ireo tsy laza hoe nahazo baiko zay président de niantso daholo avy any New York nilaza hoe nanahoana ny tao de hoe nahazo baiko ndrareo dia mpamme baiko fantatrareo de zay matonga hoe ny tiako Madagasikara nge efa 20 taona ny antoko tiako Madagasikara ary tsy mbola nanao hetsika fanakorontanana mihitsy teto amin'ity firenena ity. Tsy mbola nisy zany ary zay rehefa manomboka ho dia mitondra an'izy ampahendrena eo am-pelatanan'Andriamanitra ka inareo raha milaza hoe tsy nahazo autorisation zao ne ho azavainay aminao ndray matoa Prime Ministre nanoratra taratasy nakany aminao aho milaza hoe izay reto izay amin'ny toko politika de efa mifampiresaka tamin'ndrareo tao amin'ny karakarany fifidianana ny CENI de leo mbo samy mihetsika koa any tanana nytikatra mpisoratra anarana amin'ny resy mpifidy satria ambany de ambany ny salanisy amin'izao tsika miresaka zao vo 8 millions izy tamin'izay fotoana zay de rehefa aveo eny ara fa andray andraikitra ray ianareo ndray zany manakana anay satria hatramin'ny nanentanana azy ireo de fa niakana 10 millions ndray misy mpifidy zay aloha tsy malala na misy doublon na misy efa maty any na misy ambotona tsy anay zay fa niakatra 10 millions raha niona tamin'ny CENI ndray reo mpikambana ato aminay reo amin'ny ambodao politika de gagy zay hoe nahazo baiko avy any aminao reo mpitandro filaminan'ireo aza fela hiditra mihitsy izy na izy anaizy nefa mazava tsara fa nafokotany raha tokony aleko diaka autorisation ny ao anaty tsara de zay ka matoa amin'ny teny zany eto mamaly andreo valiteny amin'ireo lay maso ivo reo le communauté internationale zay manontany hoe nanahoana ny hetsika nataonareo valiko tsotra mihitsy le izy hoe tiany sara zao ny mizatra aseho tao ka sao fa avy eo tsy moka loso zany zay rehefa miteny fa tena tenenay le izy ka mety anareo tsara tsy mety aminareo zay manoatra n'intsony manino zany nareo raha mipetapetaka any ambadika any karoatra misy mitratra de taminareo fa nareo tsy zay fa valavalana idelana mihitsy bananareo loso tsy mety zany raha ohatra ka ho ataonareo rery raha malala tsara fa fotoa mpifidianana ty taona 3 sy 4 arivo ty ny zany zany fotoana zay etsiketsehan'ny antoko politika mba hanentanan'ireo mpanaradia azy ny zany zany fotoana zay tokony ampahafantarana azy ny zavatra toromarika tokony omeny de ny Prime Ministre dia tokony ife ny filaminana ary anaja ihany koa ny zoany antoko politika hanao hetsika am-pilaminana amin'ny maha-repoblika ny firenetsika ajao ny demokrasia sy ny fahalalana aleo hevitra malalaka. Natao iaro ny vahoaka sy ny fananany ny mpitandro filaminana fa tsy handray baiko politika sy atao fitaovana nampenambava ny mpanohitra. Na intsy ihany koa araka izany ny filoha Marc Ravalomanana raha nanome hafatra ho an'ireo minisitra 3 mirahalahy atompon'andraikitry ny filaminana eto amintsika. Ianareo mpitandro filaminana mpamme baiko ihany koa fantatray ary hitanay ny sary fa hatramin'ny ministra le retsy tonga eny amin'ny toerana nareo fa tsy manakatao e tsy mba hitanareo fa ireo olona tena mamofady tapahany lohany manino nareo mba midinany
tsy aiza beorika ianao ny hidiny misy sary eo mahamenatra ministre fiarovam-pirenena ministre ny polisy secrétaire d'état gendarmerie tsy mahatahotra mihitsy zay mbazazafo hita mely izy tena alefana ihany zao zavatra misy eto Madagasikara matoy zay miteny an'izany efa tena tafahoatra ny fiatsika ataonareo mbola mameriny ihany afa tsy nareo mihitsy ny tompo fahefana voafetra io fahefana amin'Andriamanitra ny zavatra tokony ataonareo dia hitandreo filaminana hiaro mivoaka sy ny fananana ary indrindrindrindra mba hanao zy azo atao mba tena anenjena an'ireny olon-dratsy reny isan'andro am'izao tsika miresaky zao tsy mitsahatra mihitsy ka manina impidina reo nahita ministre polisy na ny gendarme nandeha tany ny sega nefa re biorika tsisy fampitivitra tsisy manao ninina tonga avan-dralahy fa tsy mitsahatra ny manentana ireo vahoaka sy mpikatroka tia mampanarady azy isoratra anarana anaty lisy mpifidianana ny folomarika Ravalomanana zava-dehibe loatra ny mifidy ary tsy tokony hanao ambany zavatra izany rehetra hoy nambarany raha tena mandrandra fanovana eto amin'ny firenena tsy afaky ny hanao na inona mantsy raha tsy voasoratra anarana anaty lisy mpifidianana fanadihadiana eo amin'ny sariny Mano Randriamalala. Tsy ondalana lehibe no lalovan'ny firenena amin'ity taona ity tsy maintsy hiatrika fifidianana isika ary efa ao anatin'ny fanomanana izany ireo rafitra isan-tsokajana eto Madagasikara ho an'ny antoko politika dia zofeno ary anjara andraikitra nomen'ny lalam-panorenana azy ireo ny fanentanana ny olom-pirenena isoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana izany indrindra no matomatesa ny antoko tiako Madagasikara amin'izao fotoana izao alako voalazako teny aloha dia atao mpifidianana ity taona ity ary zoan'ny antoko politika rehetra na mpanohitra izy na ianareo amin'ny fitondrana no manentana vahoaka anoratra ny anarany ao anatin'ny lisy mpifidianana io zao no tena mamaika sy ataontsika rehetra miaraka satria reo mpifidy reo ne tsy hoe hifidy atsika daholo izy akory zay mafifidianana manana safidy ny olona zay fata fa tokony hitondra azy no fidiny rehefa aveo fa izy io raha ohatra ka tsy misoratra anareo anatin'ny ny lisy mpifidianana izy dina zatra hitranga rehefa tsy misoratra anaranao izy tsy afaka andatsabato izy tsy afaka nilatsaka ho fidina akory izy na dia chef fokontany ary tsy afaka ho tendrena mpiambana ao anatin'ny birao fandatsaham-bato izy tsy ho afaka anara-maso ny fifidianana izy tsy afaka anao fitarainana izy raha misy zavatra hitany fa hoe tsy mandeha tokony izy ny eo noho izany zava-dehibe ho anareo eto ka raha nilaza tao ny solom-bavabahoaka nga député avy aty Atsimondrano hoe manana commune 120 izahay ary ny salanisa na ny salanisan'ny olona fa nisoratra anarana vao 220 isan-jato fotsiny kely zany tokony manenjika nareo fa raha ratsy ny 9 isan-jatony noho izany dia zava-dehibe ny anaranao anatin'ny listre mpifidy mba hahafahanao mifidy ny olona afaka manavitra anao amin'izao fahasahiranana zao mba hahafahanao manara-maso sy misoratra reo misoroka reo ny fantikan-dalàna dia jerevo manana zoan'izany tsika hatramin'ny volana Mai na olona na oaingana ary natiana na tsy tian'izao fitondrana izao dia tsy maintsy hiverina amin'ny vahoaka ny fahefana tsy maintsy hametra-pialana ny filoham-pierinasa ankehitriny raha mbola hilatsaka ho fidiana ary roso amin'ny fifidianana isika eto Madagasikara izany no atahoran'izao fitondrana izao hakanovany teti-dratsy samihafa amin'ny fikarakarana ny fifidianana ankehitriny mila mailo ary mandray andraikitra manoloana izany araka izany ny rehetra ho ny folomarika Ravalomanana amariny ny anaranao raha voasoratra anatin'ny listre mpifidy ary manaova fitarainana sy fantsiana raha toaka tsy voasoratra ny anaranao jereo raha misy tsy ara-dalàna ao anatin'ny listre mpifidy toy ny anarana miverimberina na doublon efa nitrango zany teto amin'ny firenentsika olona efa maty efa niakatrano mbola voasoratra eo ihany olona tsy ampitaona na olona efa nifinamonina ka tsy ao anatin'ny fokontany manana ny raikitra lehibe de lehibe zareo amin'ny fokontany zay tarihan'ny chef fokontany zava-misy anefa amin'izao fotoan'izao koa dia reo chef fokontany zay hitany zareo fa tsy mitovy fire-kevitra na tena miasa manao ny asany dia afindra tsy manana an'ireny izy dia ampahafantariko aminareo androany fa tsy anjaran'ireo député na solom-bavabahoaka ireo
no manorona chef fokontany fanjaran-dreo ministerany intérieur ministerany intérieur zany manana préfet dia ny chef district dia reny manatanteraka an'izany fa am'izao fotoana zao le olona olom-baofidy aty ivelany toy ny solombavam-bahoaka ny sala zany mibaiko dia anareo koa olom-baofidy ne anareo aiza milingilingy na manitsaka amin'ny plaque bande ny sasany matory ava napetraka ao chef fokontany reo mba mahavelo izy anao ny asany ary ao masara ny fantika an-dalàna fa ny kiliana ny olona sasany tsy soratra anarana anatin'ny liste mpifidy misy zany matoa manotra azy anatin'ny tia misy zany rehefa tsy mifanaraka amin'ny fomba fijery dia ilikiliny adana aloha faharoa ny fanerena na tsindry ataon'ireo mpitondra ao amin'ny chef fokontany na ny tompona andraikitra avy amin'ny seny eny amin'ny fokontany eny zany hoe misy zany reo faneriterena na tsindry ataon'ny mpitondra amin'ny chef fokontany zay le lazaky hoe chef district ihany ny teny azy amin'ny maray amandreny azy ano sady folohan'ny ivondrany mpanohitra eto Madagasikara ny Filomary Karavalomanana dia niantso ery velona rehetra ivondrana ny tenany misokatra ho an'ny rehetra ho izy ny antokotiko Madagasikara ny tonga miaraka no fanombohana ho izy ary ny miasa miaraka no fahombiazana tsy avita irena ity isika ato amin'tiko Madagasikara na ato amin'ny RMDM fa tsy maintsy miasa miaraka amin'ireo vondrana politika hafitsika miasa miaraka zay ny fahombiazana ka tandremana tsara manilikilika manteneniko atao tsy azo atao mihitsy manilikilika satria mitovy daholo ny fahasairanana eto Madagasikara mitovy samy tsisy ny sakafo tsy misy ny foto-drafitrasa lalana lenao lalana lenindreo koa izy koa tanana lalana dia tandremana nyfandasa zay lasa any lasa mombany lasa fa anangana ny firenena valiny saika firenena mifankaty firenena miombony ka noho zany tsy anidy varavarana mihitsy sika dia hoy aminareo hoe ho atsika rehetra ho avoaka malagasy rehetra sahia mijoro ary aza mora kivy na iza sakatsakana misy aza kivy zany ianareo oka ianareo rehetra ho vonina trano ary enetana ireo mpiarabelona rehetra zay mbola matoritory fa tsy maintsy ataotsika zay anavotana maika sy anamboarana ireo zavatra potika rehetra ireo na misy aza ny fanilikiliana na misy aza ny fanaratsiny ary na misy ary fanenjeny laza matahotra nareo fombanareo mandrakariva Andriamanitra ka dia isika izao manana finoana daholo mino isika manateny isika fa ho tafarina voaverina daholo reny lalana potika reny tanora tsy anasy reny ankizy tsy mianatra reny zavatra fa lalovadada daholo reny hainy reny aza matahotra nareo matoa amin'ny teny an'izany tena nanao azy aty zareny nanao azy sika nanao azy aty sika nanao azy fa miainga avy amin'ny fokotany dia samy nareo miomana an'izany ianareo koa zay tapaka sy namana avy any tsisy andatsa mihitsy fa misy faiza manao entinareo avy any tena raisina tanandreo ka raha mbola misy koa farany tsy foana fanatenatsika tsara trano ny manamarika sy mampatsiahy afa mbola manana hatramin'ny volana meo avy izao ny olom-pirenena tsirairay afeno 12 taona no miakatra isoratra anarana ao anaty lisy mpifidianana sy mba tanteraka ny fiainam-bahoaka ankehitriny tsy tafarina intsony sosialy sy ny ara-toekarena lafinjavatra maro no mila fanarenana ary mila olona efa manana traikefa ny firenena ho ireo olom-pirenena sy mpikatroka atsimo mahatonga nanatrika ny fifampiarabana nahatratra ny taona vaovao any antokontsika Madagasikara Atsimon-drano androany javandriama efa simano randriama lalatrany vahoaka tsy tambo isaina ary mpikatroka avy amin'ny komuna enina amby roapolo amandrafitra ny distrika Atsimon-drano ano tonga nanotrina ity fotoan-dehibe ny antokotiko Madagasikara natao teto amin'ny Magorotanjombato androany ity vahoaka izay miandrandra fanovana ary vonina ny fanohana sy amerina indray ny Filomary Karavalomanana eo amin'ny fitondrana fa izay mba militra ny dada ho filoham-pirenena indray satria izy ny olona fantatray fa mavita manavitra n'ity firenena izay difitry ny fahantrana difitry ny tena letika tanteraka ny
Madagasikara dia zay no mampatonga anay tonga eto zay anohana anazy foana ary na ninona na basy na tafondro mbola vonona foana zay hijoro satria i dada dia vonona koa anampy ny firenena na dia misy raha misakatsakana ataon'ny mpitandro filaminana nareo mpitandro filaminana koa mba miangavy izahay tompoko aoka izahay mba hijoro satria efa hitanareo amin'izao valinandro zao dia mitsalo ny vahoaka kosa mba nareo mba hanao modely ho anay eto amin'ny firenena fa mijaly izay vahoaka raha tapenam-bava foana tsy teny marina anao zay mba hilasan'ny marina tena marina mampahantrainy zay mahazo atsika diso safidy teo amin'ny fifidianana angamba ka za tonga eto aho manampitosika araka ny heriko zay olona fantatro fa mampitaha engany za filora valomana zany mba ho tafapetraka somatsara ho tafaverina indray eo amin'ny fitondrana anarina ty zavatra efa potika ty firenena efa potika tsy mitovy misy elanerana be mihitsy raha atao ambony za na isy ny amin'ny sarotra moa le anorana amin'ny anaran'olona eto fa akoatra ny dadara valomana zay toanako aminay any amin'ny district Andramasina dia lalana Ambatofotsy Andramasina izay natao adiny 20 minitra tamin'ny fitondrany dada amin'izao fotoana izao afaka mandeha manamarina zany tsika rehetra fa tsy vita tsony zany raha tsy adiny 5 adiny 9 fa ny olona niainga niara-niainga taminay tany Mazenga no niainganay tany Alatsinainy Bakaro nagnatoa teto Antananarivo zay tamin'izay fotoana izao ka mba tiana hiverina zany satria zay zany zao any amin'ny district Andramasina dia mba mahatsiaro irery tsy hita tsony zany ny tena hoe solombavam-bahoaka anay afaka hitarainanay dia zay nitenenanay eto amin'ny televizion hoe mba jereo dada tiana hiverinao dada hiverina merina indray ny lalana efa tsisy mandeha amin'ny zelon'ny intsony any aminay district Andramasina ka tsika rehefa hoaka aiza mandeha anjambany intsony tsika aiza mamety ho vidividin'olona hafa intsony no safiditsika fa jerena efa teo aiza mitady olom-baovao fa raha nanova olom-baovao tsika dia jere foana fiamora amin'ny fiainantsika hatramin'izay fa aleo efa hita teo ny fitondrana dia aleo andeha amin'ny lalana sy fahamarinana ny diana fifidianana mba to mangarahara satria le resaka alabato daholo zao nipetrahan'ireo olona mipetraka amin'ny toerana amin'izao fotoana zao reo dia ny angatahanay dia aleo mba andeha amin'ny fangaraharana tanteraka ny fifidianana miantso ny filomarikara valomanana irotsaka ho kandida filoham-pirenena araka izany ny vahoaka na Tsimondrano tamin'ny alalan'ny fanambarana nataony ny solomam-bahoaka Alain Ratsimazafy tsy afaka ny amerina azy eo amin'ny fitondrana nefa isika raha tsy mandray andraikitra ary misoratra ny anarana ao anaty lisam-pifidianana ho ny fanazavany satria tokoa mantsy ho antsika izay manatrika etona dia tiatsika nipetrahana izao ray aman-dreny izao amin'ny toerana mahafiloham-pirenena azy dia amafisina ny fanentanana ho antsika rehetra mba hidirantsika ao anatin'ny lisam-pifidianana satria raha ny salanisa amin'izao fotoana izao dia 481 000 ny tanjona izay isan'ny olona heverina fa tokony hisoratra anarana atao anatin'izany district Antananarivo Atsimondrano zany raha ny isa voray anefa hatramin'ny faha 1 telopolo ny volana janoary lasa teo dia 299 000 izay manodidina ny 12 isanjato eo zany ny mbola tany fisoratantsika anarana atao anatin'izany district Antananarivo Atsimondrano zany tazana tao avokoa moa ireo olom-boafidy maro voafidy tamin'ny anarany antokotiko Madagasikara ao amin'ny district Anatsimondrano toy ny ben'ny tanàna ny mpanolontsaina ary ny sefim-pokotany natomboka tamin'ny fotoam-pivavahana ny fotoana ary mariky ny fifampiarabanana tratry ny taona vaovao dia nanolotra fanomezana ho an'ny filomarikara valomanana ireo mpikatroka timo nisainy koa ny fiara misakafo asy ny nofokena amin'ny tampihavanana niarahana tamin'ireo mpikatroka rehetra tonga teny an-toerana vaovao manodidina ny fifidianana izay ihany azo ary andraikitry ny olom-pirenena ny mitaky ny fifidianana madio eto amin'ny firenena ho ny bureau politika ny antokontsika Madagasikara manana andraikitra feno amin'izany ny olom-pirenena fa tsy hoe mandatsabato fotsiny ihany araka ny fanadiadiany Germaine Menjanary sary ny Andry Rakotomalala tsy andraikitra omena lalana fotsiny ny fahazahoan'ny olom-pirenena mifidy fa misy andraikitra takina avy amin'ny olom-pirenena ihany koa ny amin'ny fanamanana izany hoy ny mpandrindra nasionaly ny antokotiko Madagasikara izany andraikitra izany dia miainga amin'ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisitra ny fanaraha-maso sy fanamarinana ny anarana voasoratra ary ny fandatsaham-bato amin'ny androm-pifidianana zo fototra mitaky andraikitra ny fisoratana anarana anatin'ny lisitra-pifidianana
voalaza mombenombelony hoe zao fototry nomeny lalàna ny fisaotan'ny anarana amin'ireo olam-potoana dia indraindray alaim-panahy itsika hoe tonga dia voasoratra ho azy ao anatin'ny fisy-pifidianana zany satria nomeny lalàna n'izay zo zay tsy zay nefa izy zay le tapany faharoa hoe rehefa nomeny lalàna anao le zo fototra dia mitaky andraikitra isambatan'olona le andraikitra nasana aminao dia le faningananao tongotra mihitsy manantona ny borofontany amin'izao fotoan'izao satria efa tapitra ilay fitetezana nataon'ireo mpanisany fidy zany agent recenseur fa mbola manana fotoantsika mandrapatonga an'izay arretage provisoire zay na nytanina moa le izy teo hoe manao ahoana fa namoaka tety andro any ny seni fa raha ny tokony izy raha ohatra ka tsy miova zay tety andro navoaka tamin'ny mois de septembre zay dia tokony manomboka amin'ny 3 mars mandrapatonga ny 14 avril no miverina ny vonifokotany ilay lisitra mandrafitra n'ireny lisitry ny olona zay tetezana ny fokotany sy ny tany tokantrano zay nataon'ireny agent recenseur reny ny amin'ireny tsika ny manaramaso ny lisitra tsika ao anatin'ny lisitra ny fidy miainga amin'ny isambatan'olona ary miainga eo anivon'ny tokantrano adidiny ray mpianakaviana ao anatin'ny tokantrano anankiray no mamantatra hoe firy ny zanany ampitaona ao an-trano ka tokony misitaka an'izay zo fototra nomeny lalàna zay mampisika ny zanany manentana ny zanany andanina misoratra anarana ny amin'ny lisitry ny fidy ao anatin'ny fahamelona avokoa no tokony anatanterahana io andraikitra apetraka ny lalàna ho an'ny olom-pirenena io ho iatrany fanazavana efa niarany rehetra nahita mantsy ny olana nisy sy ny tsy fahatombanana nandritra ny fifidianana ny taona 2024 izay mbola tsy nahitana fanatsarana mandraka tia ny androany maintsika satria eo fokafanao ny senia ny mangalabato zay le anazy zay ny alabato sy losika dia misy miloha fifidianana zany anatin'ny réforme dia efa misy zany le changement zany mandritra ny fifidianana propagande misy losono zany ny fifidianana secrétaire ao inan'izay koa dia be dehibe losika be dehibe formule angareo zany angalana izay no tonga antsika maina tokony hazakazatsika tokony hodinoditsika ho any amin'ny bureau de vote ho any amin'ny propre tany mba hisotra na anatin'isy mpifidianana satria raha ohatra anao ka tsy tavasotra anatin'isy mpifidianana zany zay zavazay lafiratsiny dia tsy afaka mifidy anao nanamafy atrany ny antoko-tim fa mila ny firaisan-kinina ny vahoaka malagasy rehetra ny fitakiana fifidianana madio eto amin'ny firenena fa tsy natao ho an'ny antoko politika na mpanao politika ireryany zo ny olom-pirenena izany ho iatrany fanazavana tsy misy afa-tsy ny fividianana ihany ho vaolana fanamiala amin'izao fahasahiranana izao ho ny sekretera jeneraly ny antokotsika Madagasikara Rina Randriamasinoro raha nitafa tamin'ireo mpitarika ny antoko-tim atao amin'ny distrika ny Moramanga Omaly takiny antoko anefa ny fanavaozana ny lalam-pifidianana mba hisy ny fifidianana madio mangarara eto amin'ny firenena fanadiadiana voalaza ny lalam-pandrinana fa 5 taona ihany no fimpito-piasan'ny filoham-pirenena eto Madagasikara io no nambarany sekretera jeneraly ny antoko-tim nandritra ny fionany tamin'ireo mpitarika ny tim teto Moramanga nambarany fa takiny antoko-tim ny irosona amin'ny fifidianana saingy tsy maintsy amboarina kosa ny lalàna ny ny fifidianana isika dia miandry fifidianana ary ny takintsika amin'ity taona ity dia fifidianana satria ny fifidianana ihany no lalana tokana ahafahan'ny firenena mivoaka ao anatin'izao fahasahiranana izao raha zao mbola isy krizy raha zao mbola isy fifandonana ka raha voasazy ndray Madagasikara dia mbola hiteraka olana ao antsika izay ny fifidianana dia processus ny fifidianana misy natao mialohan'ny fifidianana ary misy tena aron'ny fifidianana misy natao aronan'ny fifidianana ka antsika zao zany mbola ao anatina refonty aloha mahazava-dehibe ny fisoratana lalana ao anatin'isy fifidianana manana andraikitra ny olom-pirenena rehetra dia ny fisoratana anarana ao anatin'ilay tsy mpifidianana izay mila fanentanana mafy amin'izao fotoana afaka anatsabato na ifidy tsy afaka ilatsaka ho fidiny tsy afaka ho tendrena mpikambana ao amin'ny birao fandatsaham-bato io zany ny ataontsika hoe délégué de vote na délégué de candidat tsy afaka anara-maso ny fifidianana tsy afaka hanao fitarainana sy fametrahana fitorena mahakasika ny fifidianana noho izany dia zava-dehibe ny anaranao anatin'ny mifidy mba hahafahanao mifidiny olona afaka manavitra anao sy ny firenena ary manavitra ny taranaka amin'ny fahatrana mba hahafahanao manara-maso
sy mikaka sy mitsoka ireo fadikan-dalàna sy alabato mety ataon'ny sasany ary ao masony lisiteny mpifidy amarininy anaranao raha voasoratra ao anaty lisiteny mpifidy ary manaova fitarainana sy fanitsiana raha tsy voasoratra ao na misy diso jereo raha misy tsy ara-dalàna ao anaty lisiteny mpifidy toy ny anarana veriberiny doublon olona efa maty olona tsy am'taona olona efa nifindamonina ka mbola voasoratra ao afokotany nefa efa tsy mipetraka ao afokotany tsony ary amaso ny fadikan-dalàna ny fanilitiliana ny olona sasany tsy soratra anarana ao anaty lisiteny mpifidy ny fanerena na ny tsinjy ataon'ny mpitondra amsefotokotany sy ny tompona andraikitry ny seny eny amin'ny fokotany anao osika manatona bolony fokotany misy anao mbola azo atao ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisiteny mpifidy eny anivon'ny fokotany hatramy volana mety eo amin'ny roapolo sy roa arivo zao tao ny namana miavana ny mpiara-miasa ny mpiara-monina feno valo amby folo taona anatona bolony fokotany anoratra anarana ao anatin'ny lisiteny mpifidy mitondra karapanondrom-pirenena ny fifidianana ihany no ahafahantsika miala amin'izao fahantrana misy izao ho iantrany ny fanazavany ny ahafahantsika manala ny firenena ao anatin'ny fahasahiranana nanjatin'ny firenena zao dia tsisy afa-tsy ny alala ny fifidianana raha ny mpitondra fanjakana nefa hatramin'izao tsy mbola mahampiseho fahavonana ao anatin'izay fifidianana zay satria teritiandro fifidianana dia navoaka ny seny any dia tokony avoakan'ny fitondram-panjakana zany didim-panjakana na décret manao ny convocation des électeurs na tena mame an'izay teritiandro zay fa mbola tsy mivoaka zany am'izao atsika amin'ny resaka zao raha ny antoko politika manao fanentanana amin'ny resaka fifidianana dia sady no milaza eto fa isika filma ihany no manao an'izany zao inona ny anton'izany satria isika tena mitady ny fifidianana isy ny fifidianana madio satria isika mahafantatra hoe raha madio fifidianana io tsisy atahorana mihitsy ny tsy alany ny filohantsika tsisy atahorana ny tokony tsy alany ny candidatsika ary tsika mahafantatra hoe ny filohantsika efa nitantana ny firenena mahalala n'izay fampandrosoana ny firenena zay tamin'ny taona nitondrana ny firenena ary mbola azo atao zany ka zay nanentanana antsika rehetra zany hoe aokotsika mba tsy horosaina miasa miandranareo dia ny fanentanana monina isoratra anarana ao anatin'izy fifidianana dia ny fiomananareo amin'ny fifidianana nahatonga solotena avokoa ireo komina raiky amby roapolo ao anatin'ny distrika ny Moramanga ary nahazo tolomarika avy amin'ny boropolitika isan'ny komina lavitra indrindra nahatonga solotena ny komina Anosibeanala zary mifanararoatra noho ny fahasahirana na misy ny mpono amin'ny distrika n'Anosibeanala ho ny solotenan'ireo mponina any an-toerana isan'ny distrika lavitra indrindra ity distrika ity raha ny fanazavany ka mampanabe ihany raha tsy misy ny fanabeazana ny olo-pirenena mialoha ny fividianana io ny fahasahiranana fahina mafy ihany koa ny fisian'ny Alabato Germaine Menjanary Andry Rakotomalala sivy alina ariary no sarandalana miainga avy amin'ny distrika ny Anosibeanala miazo amin'ny Moramanga amin'izao fotoana izao sahirana tanteraka ny akamaroany ireo mponina ao n'ity distrika ity zara raha mahazo mpandeha ireo mpitondra kodiaran-droa manao ny fitaterana avy any an-toerana sy ny mpitatitr'olona mamonjy ity distrika ity raika amin'ny 70 kilometatra ity lalana ity saingy tsy tonga ny fiara tahaka izao vokany misy fanararotana mitranga eny anivon'ny fiarahamonina no io fahasahiranana io toy ny fampiakarana ny sarandalana raha toka fantatr' ireo mpitatitra fa tsy maintsy hiakatra any Moramanga ireo mpandeha amina antonjavatra tsy azo ialana nanamafy ity solotenan'ny mponina avy ao amin'ny distrika ny Anosibeanala ity fa tena ilaina ny fanabeazana ny olo-pirenena sy ny fampiofanana any an-toerana malohana ny fiatrehana ny fifidianana izao isan'ny distrika lavitra andrina Anosibeanala faritra aloatra mangoro ary isan'ny distrika lavitra andrina Anosibeanala ka mora ho an'ny fangalaram-bato ho iatrany ny fanazavany no raisiny antoko ty mamoa io andraikitra io ka isan'ny andefa-pampiofana any an-toerana ity antoko ity
raha nambaran'ireo propolitika tia matafaresaka taminy. Andraikitry ny antoko politika ny manentana ny olona hanoratra anarana anaty lisym-pifidianana ka tsy tokony nisy fanakatsakanana amin'ny fanaovana izany ho nisy olombavambahoaka Jerry Andriambolaina azo fototry olom-pirenena ny maneho hevitra ary tokony hisitraka izany avokoa na ny mpanara-diny fitondranana avy amin'ny fanoherana fifampiarabana na tratra ny taona ihany koa no nataony antoko timma ka tsy tokony ho sakatsakanana toy ireny natao ateny Talatamaty sy Magrobeoririka ireny fanampanazavana. Zareo ndray ny hevin'ny fanafotonana, zareo ndray ny hevin'ny atao hoe mety sy nikorotana sanatriavina fa efa tsy fotoana zany tsony zao satria raha hoe volana vitsivitsy mialohan'ny fifidianana ve ny andesanatriavina mbola isy kodetana isy ohatr'izao tsy zany tsony to nandritra 12 taona nijaliny ny vahoaka ary afiny any maika aveo fa hoe volana vitsivitsy mialohan'ny fifidianana atro vahoaka malagasy io zany efa resahana foana mpitondra fanjakana sy ny olona atao hoe mamibaiko ndre mpitandro filaminana ireny ary eto dia tena tenenina mihitsy tsy le mpitandro filaminana ny fahavalony atokotiko Madagasikara fa le olona mamibaiko mihitsy zany no hoe ametrahana fanontaniana fa inona loatra ny ao an-tsain'ny olona ny atokotiko Madagasikara sady tsy mpanakorotana ny tsy anakorotana fa kosa manana ndraikitra eto amin'ny tany sy firenena rehefa nitenen'ny président Marc Ravalomanana foana zay dia ny hoe fotoana izao ararotana ihany koa amin'ny fifakabana tratron'ny taona zay ataon'ny atoko efa fanaony atoko isa taona ihany koa dia fotoana ihany koa satria fotoan'ny mpifidianana ty 2023 ty dia fotoana ny atao hoe fanavaozana ny lisym-pifidianana ihany koa zay voasokatra anatin'ny lalam-panorenana ihany koa ny hoe isaky ny folo taona dia anaovana zay refonty zay dia anentanana ny olona zany ny atao hoe anaovana le fiarabana tratron'ny taona dia anentana ny olona ihany koa zany isokatra anaty lisym-pifidianana ijery any anarany any amin'ireny fokotany rehetrarehetra ireny dia le mahavariana araka le fanontaniana napetraka hoe fa ino ahoana ny réaction ny solom-bavambahoaka ny tenako ihany koa zany manoloana le zavatra ireny tena tsy mety ireny. Teny amin'ny komina Ambohimanambola Androany no ny fanome fotoana amboly azo ireo mpikatroka tima distrika Navaradrano zanakazo dimanjato no novolena ary ny solom-bavambahoaka lany tamin'ny anarany antoko tima teny amin'ny distrika iny no nitarika ny fotoana nisy ihany koa ny fanentanana ny olona hanoratra analana anaty lisym-pifidianana nataony solom-bavambahoaka teny antoerana nanangona ny vaovao onjala lainarana Vomanana sy Mathieu Prancy. Nanatanteraka fambolekazo teny amin'ny komina Ambohimanambola ny avy amin'ny distrika Navaradrano Androany. Ny solom-bavambahoaka lany tamin'ny anarany antoko tima teny amin'ny distrika iny no nitarika ireo mpikatroka tima nanao izay fambolekazo izay. Teny amin'ny sisiny arabe no novolena ireo azo ary zanakazo misy 700 no novolena tamin'izany. Ankoatra ny solom-bavambahoaka dia nanatrika ity fotoan'ity ihany koa ny ben'ny tanàna Ambohimanambola. Tamin'ity androandroany ity zany dia programatera natambatra anankiray dia ny voalohany fampiarabanatra ny taona nataony ny mpikambana rehetrarehetra ao anatin'ny antoko Madagasikara eto Ambohimanambola. Ny faharoa manaraka an'izay dia ny fambolekazo izay arahany ny mpikambana ato amin'ny antoko moa zany maneto aminay eto amin'ny komina Ambohimanambola dia route Fleurine nanaovana azy zany hoe fambolena hazo misy felany amin'ny sisiny arabe. Samy hafa ny fambolekazo nataonay androany zany satria sisiny arabe dia atao anatin'ny komina ihany moa zany fokotany roa atao anatin'ny komina no natao dia tonga dia ireo mponina ety atoerana mihitsy le ety fotony mihitsy no mikarakara azy sarotiny amin'ny lalana isanandro iny. Nandritra ity fotoan'ity ihany koa moa nanentana ny solom-bavambahoaka ny amin'ny tokony hisoratana anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana. Isany koa zany ny fanentanana ny ireo vahoaka Ambohimanambola isoratra anarana anaty lisym-pifidianana sy namezana toromarika an'izy ireo ihany koa zany mba ahafahan'izy ireo manara-maso tsara any anatin'izay lisym-pifidianana zay namafisina mihitsy satria maro izay fokotany izay soloana tsarajariny dia nitenenina mihitsy izy ireo sahy mandeha any amin'ireny fokotany ireny na tsy mitovy firena amintsika ary dia mila samy jorontsika ary mitaky izay zoantsika tsirairay zay hijery azay anaran'izay satria ny antony alohan'ilay sy fokotany ireny matetika dia ny hoe mba hiaro fitondram-panjakana fa tsy le tena hoe mpiarabelona marina araka ny hoe ho fanatsarana zany. Zava-dehibe ny fambolekazo toy izao indrindra manoloana amin'ny fiaratsiany tontolo iainana sy ny fiovaovan'ny toetrandro. Notanterahana androany ihany koa ny fifampiarabanana tratry ny taona 2024 sy ny fameloma maso ny antoko tiako Madagasikara teny amin'ny distrika Navaradrano.
pejiny sosialy ataonyity fitondranyity anjorom-bala ny fijerena ny tantsa izay mandrafitra ny valopolo isanjato ny malagasy anisan'ny kaikaiky amin'ny fiakaran'ireo entana fampiasa amin'ny fambolena sy fiompiana ny tantsa ankehitriny onjalalaina ranaivomanana Mathieu Princy. Misy fiantraikany lehibe eo amin'ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Anisan'ny mampikaikaiky ny tantsa ny fahalafosan'ny zezika fampiasa amin'ny fambolena. Matsiaro adin'ity fitondranyity izy ireo. Hatreto tsy misy asa mivaingana ataon'ity fitondranyity mipaka amin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana. Ny vola ampiasaina mitombo hatrany nefa mivokatra ambany vidy raha ny fitarainan'ireo tantsa. Olana goavana mbola sedrain'ny tantsa ihany koa tsy fandriam-pahalemana. Ny tena olana misy anefa dia amin'ny vidina zezika simika satria ilay tanina ity efa tena zatran'ilay zezika simika eo ny tena olana ary hatramin'ny trangan'ireo zavatra eo dia tena very atao hoe polo isanjaton'ny mponina angamba dia efa tsy mamboly tsony amin'ny tasa ity aminay ity zezika simika fa lafo dia lafo nefa ilay vidiny dia tena tsy ara-dalàna fa tena izay tiana anaovan'ny anazy anaovana azy zany satria ilay mponina dia tsy afaka manapaka an'ilay vidiny fa ry zareo collecteur no manapaka an'ilay vidiny dia tsy hitan'ilay mponina mihitsy enina satria sarotra ny fiaina dia le olona raha zaran'ilay olona raha mba misy hoe amidy zara misy vidanana vary. Raha ny resaka fambolena aloha ety amin'ireo dia tena mandalo fotoan-tsarotra mihitsy satria ny antony dia izao ny resaka potasy ampiasaina amin'izao zany efa 9,000 kilao nefa ny tena ny ainan'ny olona ety ambanivohitra ety dia resaka fambolena daholo. Ny tantsaha ety Ambamanambola zany dia tena fahoriana be amin'ny resaka vidina legioma aloha voalohany indrindra izay tian'ny mpambolingady hividanana an'ilay vokatra anay zany nefa ny vidina zezika lafo be. Raha malala fa ny zezika ray kilao zao ety aminay 9,000 ariary nefa ny amarotanao ny legioma anao raha malafo dia malafo 5,000 raha malafo. Tsy misy fanampiana na arabola na ara-pitaovana ataon'ity fitondran'ity ho an'ny mpamboly sy mpiompy any amin'ny komina Ambohimanambola. Ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa amin'ny any no miezaka manome masom-boly ampiasain'ny tantsaha eny toerana. Nangataka zany zay teo mba ho tafitondram-panjakana dia tsy nisy fa raha ohatra zany zay ny président Ravalomanana no nitondra teo satria izy no natonga nanao an'io vary vitrine io dia tena tsara tena tsara. Nangataka ndray koa zay tonga ny ombivavy Bernono teo ny président Ravalomana Andrajoelina dia mba nangataka izahay hoe mba mena omby rahay mba hanatsarana eny anay fa nanao ny fangatahana izahay dia ny titre nanaovany azy moa le fiarina. Rehefa nanao izahay dia nasainy manao vidina omby 50 millions zany ny teneny omby ray dia mba mangataka zany zay atao fokotanana tanety be mba misy fanampiana zezika inona moa zany masom-boly fitondram-panjakana moa zany tsy hitanao hoe ho atenaina sa tsy atenaina satria matoa io zavatra io miakatra tsy mandraindraikitra ny fanjakana tsy dia misy fiantraikany amin'ilay mpitondra zany le tantsaha fa ohatrany hoe mavalina mihitsy zany ny tantsaha. Mpamboly sy mpiompy avokoa no mandrafitra ny 20 isanjaton'ny malagasy ka tokony jerena manokana amin'ny fanatsarana ny fiainan'izy ireny. Sarotra nefa ny anateny izany raha ny fomba fiasan'ity fitondran'ity no jerena. Fanomezana tosika ny tantsaha tokony atao hanatsarana ny sosialim-bahoaka fa tsy fanafarana vary avy any ivelany. Nahazovana nandritra izao fitondrana izao ny endrika tsy fandriam-pahalemana rehetra vokatry ny tsy fampiniasa sy ny fahalafosan'ny vidim-piainana miasairana andro aman'alina ny malagasy tsy manan-tena intsony ny mpitondra fanjakana fanadihadiny Ravirazafimaina sy Toky Ramarila. Tsy mifitony intsony ny fahasahiranana izay miandahy miambavy amin'izao fotoana izao. Tsy nisy tato anatin'ny 80 taona izany fibantoekareny izany miandanja isan'andro ny vola ariary. Azara raha mahazo izay ilaina androany ny 2 ariary raha oharina tamin'ny iray volana lasa fotsiny. Velotanaina ny sarababe-bahoaka tsy misy antorahana fanjakana tsy mahavita azy no misy eto. PN rehetrarehetra vidim-bary savony menaka sy siramamy sy ny tariny dia atao rehetra zany dia ohatrany tsisy dikan'intsony ny vola zany raha hoe 2 alina zany tsy ampy anao na efa na olona telo mianaka hatrany ianao tsy ampy anao androany raha tena hoe miaina ianao
izany hoe tsisy zavatra hoe atenaina tsony mihitsy zany raha tsy hoe satria fa nanantena zavatra zany te hoe mba miova zany dia hoe mba hisy zavatra hoe iova nefa kinantsy tena tafiditra lalina zavatra tena tsy nisy tao anatin'ny 80 taona mihitsy izao zavatra lianatsika zao ary tsy mbola nahita fahantrana ohatr' zao za zao efa telo amby 80 taona efa nandalovako daholo reo génération reo république firy reo fa ny tena hitako tena hoe tsy hoe korony tsy fitiavan'olona fa tena mafy tamin'ity fitondranan'ny Andriamatoa Andry Rajoelina ity tena mijaly enina aloha mampiaikaika amin'ny vahoaka rehetra mihitsy satria nanomboka teo amin'ny taona 4 nakaty dia miakatra tsikelikely zany ny famafisany vidim-paina zany hoe tamin'ity nanomboka teo amin'ny taona 2020 naka amin'ity 2023 ty zany mba tena miakatra mila isa minitra zany satria anao zao raha mividy zavatra zao androany dia verina indray anao raha pitsy afo ny vidiny iny dia na le mpivady ara tsy mifampatoky amin'izao manana 2 arivo anao vidy kafe 500 dia mofo zao tamin'ny vidiananay moaly zao mofo arizato dia zao tsy mividy ay tamin'ny maraina tsy mahazo ny arizato dia le vola zany tsy maintsy ahena zany le satria ohatra hoe vidy mofo 20 zay efa mianaka vidy mofo 20 dia ahena tao 4 fa tsy mahazo an'le finanana talotsony le vidim-bola zany tsy mifanaraka amin'ny fiakatra le vidim-paina satria ohatra anazy zao miasa nefa le asa atao ohatra hoe 500 000 ny vola ampidirinao dia isam-bolana indray anao vao mandray ohatra miova nira olona telo mianaka ianao na dia atao hoe 10,000 isan'andro azy tsy ampatonga mifandraisam-bola indray io dia zay no tena maproblème amin'le fiainana io zany raha ohatra hoe dia ao koa zany apikoly sécurité mahatonga ny olona mangalatra dia tsy fananana azy vidim-paina mandeha miantsena anao zany mitondra vola 10,000 efa tsy ampy tsony miasa nefa tsisy mihitsy zany zay zany niasa taloha nefa amin'izao zao zay zao tsisy asa tsisy mirenireny fotsiny hivaritra anao nefa ny vola fo entinao hivaritra raha tsy manana dia tsy hita hoe inona zany zay hoe tokony atao zany amin'ilay izy manao be marina ny fahasahiranan'ny malagasy ny fanjakana ankehitriny tsy mitondra vahaolana maharitra fa vonjy tavanandro ihany mampiasa ireo sahira no fitaovana politika anomanana sady ny fifidianana ka mizara varimasaka eto sy roa izay vitsy anisa ihany anefa no misitraka izany raha volam-bahoaka manontolo no ampiasaina hatramin'ireo mpitondra fivavahana no mahatsapa ny fangiry feriany mpiray tanindrazana betsaka amin'izy ireny no manao asa soa an'ireo trapasahiranana mitondra mbavaka ny firenena ihany koa mba ho mpitondra mahay sy matahotra an'Andriamanitra indray no voatendry tondra ny Madagasikara mbola iravirazafimena sy Tokiramarola no mitatitra izay vaovao izay anokana fitaom-pivavahana ho an'i Madagasikara izay tafalatsaka ao anatin'ny fahantrana sy krizy politika ny antoko-pivavahana ny vondronao amin'ny KM mantelo 12 Aogositra ho avy zao indrindra moa fahavan'ny mpotoan'ny fifidianana isika ankoatr'izay nefa mahatsiaro manana andraikitra goavana ary maneho hevitra miteny tsy mety eto amin'ny firenena ihany koa izy ireo anarana mitondra fanjakana mba handray andraikitra iarahantsika malala ny fiainana malagasy ankehitriny fa tena fiainana mampalahelo mampahonena asakasaka izay tsy honena ny amin'ny fahantrany malagasy sy ny fahasaranana malagasy etsan-daniny ihany koa ny savorovoro ny korotana araka ny feomandeha etsy seroa eto firenentsika ary na dia nimpitondra azy dia mahatsapa tapidalaka le hoe aiza ny lalako ambany aiza ny lalako zorana fa enjany ty tantara ity dia iarala malala fa ho avy ny fifidianana dia vavaka izahay mba ho firaisan-tsainana mihitsy le izy ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny firenena malagasy ny amin'izay tian'Andriamanitra hitondra n'ity firenena ity satria ampy zay fiainana ataoko hoe ory sy mampijaly nazo ny vahoaka malagasy hatramin'izay ny anjara biriky hoentinay zany aloha araky ny rafitra apetraky ny baiboly dia voalohany aloha dia hoe anokana fotoana manokana mihitsy zany zay am'ty taona ity tena hitondrana mambavaka ny firenena angataka eo anatren'Andriamanitra mba ao anatina filaminana no andraisan'ny firenena malagasy le olona voafidy le olona voatendry hitondra indray ny firenena malagasy ho amin'ny taona manaraka voafetra indray zany azo everina fanjara biriky ny fiangonana ny miteny ny mpitondra amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena sombony tamin'ny kabary ny sekretera jeneraly ny efitrikely Matsielakory zay
nanaitra ny fitondram-panjakana ijery akaiky ary hitady vahaolana maritra amin'ny fahorim-bahoaka. Vaovao ny tranga mpiaramonina olona telo no voasambotry ny polisy voaroroy tamin'ny fakana ankeriny sy famonoana ho faty ilay zazalakely 10 taona teny Tanjombato izay hita faty ny 17 febroary teo. Saivina fa ny 18 febroary no nisy nakankeriny teny amin'ny 17 hektara ilay zazalakely ka lehilahy namany fianakaviana ihany no tomponantoka tamin'izany. Ramatoa iray tokony 47 taona kosa no nitazona izazy io avy eo. Notakin'ireo tsy mataotody vola 10 tapitrisa ariary ny fianakaviana ilay zaza ka tamin'ny findain'ilay vehivavy sakaizan'ilay lehilahy namany fianakaviana ihany no nandefasany ilay vola enetsy sy 2 tapitrisa ariary. Tsy faly tamin'ny vola azony anefa ireo olon-dratsy ireo ka izay no namonoany ilay zaza. Nofatorany ny tongotra sy tanana ary nasiany sachet ny lohany ary natsipiny tany anaty rano. 3 andro tao aorian'io asa ratsy nataon'izy ireo io dia samy tratra ny polisy teny Andoharano fotsy avokoa izy telo ireto ary samy niaiky ny eloka vitany tesitra ireo fianakaviana ary nitaky ny anaovana fitsaram-bahoaka ireo navandoza. Farany amin'ny maresaka avy any ivelany tafakatra 5 alina ireo maty vokatry ny horohorontany ny tranga tany Turquie sy Syrie hatramin'izao dia mbola tsy mitsatra mitady ireo olona tototry ny tany ireo mpamonjy voina any antoerana. Asin'Andre Malala sy Andry Rakoto Malala. Mitombotra any ireo razana hita hatototro ny tany ao Syrie sy Turquie ka tafiakatra 5 alina ireo maty vokatry ny horohorontany tany amin'ireo tanàna roa ireo. Vomafy ireo mponina akoatra ny ainana fohy dia tsy mbola fantatra mazava ny isan'ireo rava-fananana sy ny fananan'olon-tsotra nahitana fahasimbana. Ankoatr'izay dia ilarana ihany koa ny fakana tranolay itoeran'ireo mponina rava-trano. Toy ity tanàna ao atsimon'ny Turquie ity tsy nanankalofana sy trano nipetrahana nanomboka tamin'ny 4 febroary ny trangaloza ireto mponina ireto. Vokany filarana lavareny taka izao ny fiandrasana ireo fanampiana avy any ivelany. Ratsaivina dia mbola mihetsika hatrany ny tany ao Turquie ary voafakomaly no nitrangana horohorontany 4.4 amin'ny maritrefy ny Richter. Nambaran'ireo manam-pahaizana any an-toerana fa mbola ahina mafy ny mbola hietsehan'ny tany any an-toerana. Tapitra ny fampalalam-baovao mankasitraka fiainanao tamin'ny kilasy tongivavy nanaraka izany hatramin'ny farany toy ny mahazatra ny fandarana ona marina Global News no arahinao arin'izao fampalalam-baovao izao. Ambulance izay no horonan-tsara arahinao eto amin'ny NBS anio alina. Ho an'ny rampitso alady kosa dia ny horonan-tsara mitondra ny lohateny hoe Le Requin. Ny tena ko ametraka ny mandrapitafa ho manaraka indray tamin'ny kilasy tongivavy.